Nagnarako velo soa Juliette. Zany niasa tamin'ny Durrell nanomboka tamin'ny 2020 zany hoe 17 taona izao ary miandraikitra ny fiarovana ny rere na ny rere mnokelisy Madagascar insisy. Zava-dehibe ho anahy ny fiarovana ny rere izay zava-manan'aigny sokadrano mamy tsy hita raha tsy eto Madagasikara ary any faritra andrefana ihany misy azy ahina mafy ho lan'ny taranaka ka ny fiarovana azy no ampitombo azy sy ho maro taranaka ka ho hitan'ny faramandimby any afara. Ahina mafy ho lan'ny taranaka ny rere no nitsindry mahazo azy dia ny fihinanan'ny olona azy eo amin'ny fakana azy amin'ny toeram-ponenany amin'ny alalan'ny arato, vovo ary mandritra ny fotoana fanotidizany mandray azy amin'ny atodiny, lasany atodiny sy ny vavy manatody. Ary koa ny fahasimban'ny toeram-ponenany ny onaona izay toerana fiafenany amin'ny fiarovana ny arato. Ny ataonay miaraka amin'ny ekipa amin'ny fiarovana ny rere, misy ny fiompenam-bala izay ho avototro any amin'ny toeram-ponenany. Efa navita intelo izay. Misy ny fanaraha-maso manaoka famandriana fanaraha-maso amin'ny toeram-ponenany ary misy ny fiarovana ny atodiny rere amin'ny tian-karafandriky sy aty any Ambotrobe izay avototra rehefa avy eo amin'ny toeram-ponenany ary indrindra ny fiaraha-miasa amin'ny fokon'olona amin'ny fiarovana ny rere. Ny défi lehibe amin'ny fiarovana ny rere dia ny fitazomana ny olona tsy hihinana ny rere izay efa nohany ny taloha sy ny fandrindrana azy amin'ny fanolohana azy ny fihinanany amin'ny zavatra hafa ary ny fandresen-dahatra ny partenera hafa amin'ny bassin versant hafa izay misy ny rere amin'ny fiarovana ny rere. Agnisan'ny manosika anahy ary magname hery amin'ny fiarovana ny rere amin'ny toerana izay nanentananay amin'ny fiarovana rere ny olona eny fotony dia miantso anahy mamandrere izany hoe tena fiainako ilay izy. Agnisan'ny événement tegna tsara aminahy ny mahita ny zanaka ny rere izay avototra ao anaty rano fa indrindra mahita ny mponina eny an-toerana manatitra rere rehefa azony ao anatin'ny arato ohatra dia mieritreritra hoe tafita ny fiarovana mandray anjara amin'ny fiarovana ny fokon'olona. Miara-miasa izay manana fikambanana izay manana ny dina amin'ny fiarovana ny rere raha misy mahita ny rere ny fagniriako amin'ny rere dia hitombo ho maro ohatra ny taloha satria tamin'ny taloha maro izy amin'ny era de distribution rehetra ka ny tomboany amin'ny toerana rehetra ny fagniriako indrindra amin'ny toerana izay tsy asanay hanana herim-polo ny olona rehetra amin'ny fiarovana ny rere ka ho maro ho hitan'ny faramandimby. Ny rere dia aigny mampiavaka Madagasikara ary famantarana ny fahatsaran'ny faritra mando ka ny fagnampianareo no ahafahanay miaro sy mampitombo taranaka ny rere ao amin'ny toeram-ponenany ao anatin'ny bassin versant valo izay malalaka